Azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza. Maniry tsara sady tsara kalitao tena mora. Couche bébé O mety be ho an'ny zanako. Couche bébé O, ilay couche azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza manolotra ho anao. Christas François. Tantara mitohy nosoratan'i Razafindravelo Mathieu Henintsoa na i Mathieu Raza LDS. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Miaraka amin'ny Oloravaka, Sarah Randriambolamiarivo. Mandray feo, Heroda Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarnaivo. Manatontosa, Tapa-pirohana. Andro fahadimy sady farany. Ah, ça y est, mahafatifaty akia nareo ka. Avia aloha. Avia haingana raisiny taty. Mety mando angamba akia izy iny fa mba soloy kely ange azafady a. Hanolo azy mihitsy aho ka. Hitako io tsipika kely miova loko amin'ny couche bebe eo anaovany io izay famantarana hamandoana. Atolory ahy io couche bebe eo akaikin-dry io aloha azafady a. Eto akia. Mety ampy herintaona mihitsy angambany akia ireo couche bebe eo voahangiko ireo ka. Mety mihitsy ny nataon-dry. Mora vidy ny couche bebe o nefa mahafeno tsara ny filan'ny reny sy ny zazakely isan'andro. Mahazo aina tsara ny zaza. Ny reny kosa mahatoky satria voaaro tsara ny zanany. Samy mihitsy ny antony isafidianan'ny besinimaro ny couche bebe o akia. Fanampin'izany, sady malefaka no mampahazo aina tsara ny zazakely. Fa izy roalahy moa izany dia tsy re tsaika mihitsy hatreto? Efa teo ry zareo fa toa nasain'ny dokotera nividy fanafody any amin'ny farmasia any. Ah, ka tsy ho bara indray ve akia ny fiheveran-dry zareo an'izany farmasia izany? Ireny mantsy ohatry ny manondranondrana izay ihany indraindray. Taka niova tanteraka akia izy roalahy teo izay a! Izany? Hum, tsy toy ny mahazatra fa lasa matomatotra be izany. Tsy haiko hoe noho ny firesahany tamin'ilay dokotera tao ve? Izany ve hozy indry? Hum, sady mba samy mitsikitsiky daholo fa asa. Mety ho fahitan'izy ireo an'ilay zaza angamba akia. Izany ahay mba vaovao tsara. Aiza akia ko olona efa samy manambady daholo mbola kondrakondrana ihany. Manoatra noho ny reny zaza vao miala sakany ireny. Mino kosa fa novain'ity zaza ity daholo ny fomba fisainan'izy roalahy e! Indrindra fa Rafra vadin-dry. Enga anie akia ko. Za efa mila ho tofoka amin'ity tsy famatorana lava ity. Fa hono tokoa ary Rova a! Ahoana ny fandraisan-dry an'ireny resaka izy roalahy ireny? Le ahoana akia? Le hoe ampifamadihana ny vadiko. Loza! Rediredin'ny mamo aloha ny fandraisako azy tamin'ny voalohany e! Gaga anefa rehefa nisavasava ny toakan-dry zareo fa mbola naveriny ihany. Ataovy matotra. Hein! Ary tarataran'ny vadiko tokoa kay ndriko an! Aza mirediredy retsy a! Ny ahy Rafra ihany no tiako. Zay mihitsy! Ny ahy koa Christa ihany. Dia ahoana ry kala? Asiana fety kely izany? Mazava ho azy kosa e! Raha mety a, dia aleo any aminareo ihany ny atao. Mety izany e! Ah! Andao aloha Rakrista hipetraka mihitsy fa tena vizaka ah. Za saiky hiteny letsy. Aleo etsy e. Elah ve tsy mahatsapa fiovana lehibe izany teo amintsika e? Nahatsikaritra ka. Sady vao nanomboka teo. Za alo ty te hikozy hoe milay le izy a! Tokony hahavita zavatra goavana be tsika roalahy fa variana sy very tao anaty fahabadoana sy any ihany. Dia inona izany no atao lty? Voalohany aloha a, tsy atakalo ihany ny vadintsika fa avela normal amin'izao. Dia Allah zany le zazakely e? Mazava ho azy e! Sady za koa anie no nanamboatra an'iny e! Tsy lasa izany e! Ny vadin'lah vadio Allah any ihany fa ny zaza anah. Maninona anefa ialahy raha manamboatra e? Manao vaovao na resy rova? Ahoana koa izany? Miara-matory dia... Izay anie efa miara-matory foana isak'alina e! Ampianariko an'lah miandalana eny izany fa aiza ity ny ahitantsika an'ity fanafody iray ity a! Tapitra efa voatetintsika daholo mantsy ny farmasia amoron-dalana tety amin'ny ville rehetra. Mino aho fa misy ao aloha ao ka. Fa aie, le zazakely hoa tsy anareo rery zany a! Eny letsy a! Tsy vitan'ny hoe mpinamana fotsiny tsika izao ankehitriny fa efa mpirahalahy mihitsy ka zaho a! Ny zanako dia zanak'ialahy ihany. Dia ny vadin'lah koa izany vadiko ihany. Alaivo raha mety alahy e! Sangisangy rangahy io fa ndao avalona any amin'izay izany resaka izany a! Tsanganina teo dia mitady an'ilay fanafody izao. Ndry akia aza mampiomehy ry Rova a! Zany ve dia ho possible? Mba zavatra hafa hay hoe. Aleo rangahy mba hiteny kely k'lou a! Mihaino anao aho raha ny firenena ry baban'ny zaza a! Aza mihanihany aloha ry Christ fa avelao izy hanambara an'izay tiany ho lazaina a! Mila laraotiny izao fahamatorana tampoka izao sao mandalo fotsiny ko! Aza mbola dokafana aloha ki izy fa sao dia manitsaka. Manitsaka inona? Pôzio letsy fa ny any hanin'ireo ve dia mbola ho vahiny amin'lahy ihany ah. Alefaso akia chérie fa misangisangy ah. Eia! Ravo tokoa moa izany ny fo tamin'ny nahazahoantsika zazakely e! Nataoko hoe tsika satria zanaka iraha-manana ihany izy ity fa tsy anay irery akory. Manoloana an'izany indrindra dia tsy hay ny tsy hisaotra anareo mivady tamin'ny fiarahan'ny Salah sy Ny fifandrombonana tamin'ny lafiny rehetra e! Ary tena lasa matotra be le anona ity a! Chut! Mangina aloha ianao e! Koa satria moa izany nanampy anay nareo mivady dia hilaza vaovao tsara izay aminareo mialohan'ny hanombohan'ny fetintsika e! Maninona zao raha tonga dia lazaina fa tsy be suspense kely eo? Tohizo kamiko e! Mafonja be le izy. Aty tanàna ipetrahantsika ity moa raha ny tena marina dia lovako. Tompony izay ny eto fa tsy mpanova tsy akory. Ka rehefa niresaka sy nidinika tao ambony fandriana izay mivady alina dia nanapa-kevitra fa tsy manofa intsony nareo manomboka eto fa mipetraka fotsiny ko. Oh, misaotra indrindra ry reto a. Fa ny tsy azoko, le ramatoa atsy ambadika ange no niresaka taminay e. Dia izy no nandoavanay ny hofan-trano. Ka hitan-dry e. Nenitoan-dRafra akia iny a. Dia tamin'ilay Rafra mbola tsy matotra teo moa dia napetraka taminy ny fanakinana ny rehetra. Avy eo izy manome anay fotsiny. Fa manomboka eto izany a, dia izay. Milay rangahy ty androandroany ty izany a. Ento aty aloha le zazakely mba ho raisiko e. Ansoa le mampatifaty kely. Dia ahoana akia piso kelin'i dada? Ah! Poa! Miandry ialahy fa misy tohiny ange le hoe dada e. Misy hoe poa. Dadatoa izany e! Indray no tsy hitako marina. Ah, efa milamina ihany ny rehetra fa tsy aleo ve ry reto atomboka amin'izay ny fety ah? Taira ary e! Ampiakaro ny vera ry Krista! Sora letsy rafla! Ra rafla ahoana lty a? Rafra rangaha fa miraikitra lelako a! Ilay couche azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza. Maniry tsara sady tsara kalitao no tena mora. Couche bébé O, mety be ho an'ny zanako. Couche bébé O, ilay couche azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza nanolotra ho anao teo. Christas François. Tantara mitohy nosoratan'i Razafindravelo Mathieu Henintsoa na i Mathieu Raza LDS. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Oloravaka, Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-pirohana.